Raha miandry varana tompoko ny manga, mivondra ozy ny paiso. Raha miodibola ny paoma, miraraputsiny ny rotra. Raha mamerivery kosa ny simananasy, midorehitra ny paisim-bazaha. Fa rehefa tonga kosa ny alahady hariva tahaka izao, izay fotoana ifanomezantsika ato anatin'ny fandarana gasy fomba, dia inoana sy antenanay fa ho faly sy ravo ianao eto ampanarahana izany fandarana izany koa anterina trany ny fiarabanantsika rehetra any an-tokantrano any araba ombampirarintsofo no atolotra ay anareo ary manasanao anaraka izao fandarana gasy fomba izao hatramin'ny farany. Ny lasa ho no tsy fanadino ary ny fiainana tsara raha toa ka anaovana dia tanana ka banjinina no avy ary hitodiana ihany koa ny lasa. Ny tantaran-drazana tany aloha tany dia afahantsika manangana ho avy amin'ny fototra vatosy mora mitsoro sy ny rindrina tsy lohan'ny taona. Ho amin'ity andro an'ity ary ianao dia hoentina ihany amin'ny lalam-pirenena fahatelo iny. Rehefa miresaka izay lalam-pirenena fahatelo izay tsika dia mety mbia ao an-tsaina avy hatrany angamba ny hoe Avaradrano. Maro dia maro tokoa ny tanàna mandrafitra io atao hoe Avaradrano io fa amin'ity andro an'ity dia tanàna kely vitsivitsy no hitondranay fanadidiana ho anao ireo tanàna kely ireo izay azo lazaina hoe isany mbola mandala ny sotoavina mahamalagasy manaja ny fombafomba mahamalagasy ary manome hasina ny fady eo amin'ny malagasy ihany koa. Ety am-piandohana nefa ato anatin'ity fanadidiana tapany voalohany ity dia hitondranay fanazavana misimisy kokoa anao ny mikasika ny atao hoe andriana ny mpanjaka ary ihany koa ny mpisorona. Mety ho gaga angambantsika ny tokantrano hoe inona ny ifandraisan'izany amin'ny Avaradrano. Misy ifandraisana amin'ny Avaradrano tokoa izany ary nametraka tantara tao amin'io Avaradrano io ireo ataontsika hoe fiandrianana ireo. Sao ampiandrasina ela ary ianao fa andaorana avy hatrany ny fanadidiana. Manaraka ny lalam-pirenena fahatelo no misy any Avaradrano, ahitana komunina 20 mandrafitra azy ary mponina manodidina ny 4.3 hetsy no miaina sy miverinao. Mbola mitazona sy mandala ny fomba mahamalagasy ny foko rehetra teto hatramin'izay ka hatramin'izao. Manana roa hita amin'ireo mpanjaka na andriana na mpisorona nanjaka teto Imerina ity Avaradrano ity ary mbola tsy lefilaza ny tantara momba izany sy ny fiovana nentin'ireo mpanjaka na mpisorona ireo tamin'ny foko tsirairay. Mbola taranak'andriana sy mpisorona avokoa ny ankamaroan'ny mponinao amin'ny fokona Avaradrano ireo ankoatra ireo mpiavina noorim-ponenana teny. Araka ny fizarazaran'ny fiandrianana dia samy nanjaka tao na ny mpanjaka na ny mpisorona. Raha zavaina tsotsotra nefa dia samy hafa tanteraka ny antsoina hoe mpanjaka sy mpisorona. Ny mpanjaka dia mifangaro tanteraka amin'ny vahoaka, izany hoe tsy dia manana zava-padiana loatra. Ny mpisorona kosa mifandray mivantana amin'Andriamanitra, noho izany tsy afaka mifangaro mivantana amin'ny fiarahamonina. Isan'ny mahasamihafa azy ireo ihany koa ny fasana. Ho an'ny mpanjaka dia tsy maintsy voadidina adivory ny fasany, ho an'ny mpisorona kosa ivelan'ny adivory. Ankoatr'izay, misy mahasamihafa azy ihany koa ny vahoaka na ho tsotra sy ny fiandrianana. Amin'ny olontsotra raha misy olona maty dia antsoina hoe faty. Amin'ny andriana kosa antsoina hoe masina. Amin'ny vahoaka rehefa maty ny olona iray lazaina tsotra hoe maty. Amin'ny andriana kosa antsoina hoe miamboa. Amin'ny vahoaka vatapaty no iantsoina ny filanjanan'ny olona maty. Amin'ny andriana kosa antsoina hoe trano vorona. Amin'ny vahoaka, fasana no iantsoina ny fonenany maty, fa tranomasina kosa no iantsoina azy ho an'ny andriana. Andriana nanjaka na nitondra fanjakana ihany no azo antsoina hoe ny amboa, fa raha andriana tsotra tsy nanjaka dia tsy azo antsoina hoe ny amboa. Ireo rehetra voalaza ireo no antsoina hoe asina tandrovina fady iraisana. Matetika ny taranak'andriana tsy maintsy manana trano manara tahaka izao hita amin'ny sary izao, fasana vita amin'ny vato ny ambany ary trano azo kosa ny tapany ambony. Raha ny fanazavana dia
ametrahana vata mangatsika ny mpanjaka ny tapany ambany na ao amin'ny trano vato ary toeran'ny fanahin'ny mpanjaka kosa ny tapany ambony araka ny finoan'ireo mbola manome asina izany. Trano manara izay midika hoe trano mahanahary fa tsy trano mangatsika akory. Raha izay ary mikasika ny antsoina hoe asina tandrovana fady iraisana dia andeha hiverina etsy Avaradrano amin'izay isika. Io Avaradrano io araka nefa voalazako teo a dia misy ifandraisany betsaka amin'ireo fiandrianana telo ireo a ny andriana, ny mpanjaka, ny mpisorona. Andao arahana avy hatrany a ny fanadidiana mikasika izay. Fahiny misa efatra ireo mpisorona nitazona ny vazantana Antananarivo ka nisan'izany Andriamamilaza be nitazona an'Avaradrano izay mbola omen'ny olona asina mandraka kehitriny ao amin'ilay doany eny Ambodratrimo Anala ao atsinanana Kazondandy. Manana ny tarana ny antsoina hoe zafin'Andriamamilaza io Andriamamilaza be io izay antsoina ihany koa hoe zafimamy. Nahafantarana nyity foko ity araka izany ny fisian'ireo mpisorona sy mpanjaka izay nampizarazara ny fiandrianana. Anisan'ny mpanjaka ny andota ao Avaradrano Andrianampinomerina zanak'Andriamiaramanjaka avy ao Ikaloha Isirana Valon'Andriambelomasina zanak'Andriambelomasina ary zafin'Andriamasina Valona. Nizarazara tamin'ireo tendrombohitra maro manodidina io zanak'Andriamamilaza be io ary mbola omen'ny olona hasiny izay efa lasa doany ankehitriny. Misy ny fombafomba ataon'izy ireo eny amin'ny toeram-panasinan'io. Isaky nireo tendrombohitra misy azy ireo dia anaovan'ny olona fanasinana sy ala amin'izany. Da natetieza tamin'ny andro talohaloha ohatra zao tamin'ny iny hoe tsy nisy orana iny dia mandeha manasina any ny olona mamonomby manao fomba izay fanaony hoe ampilatsakorana. Dia misy tokoa ny famoaina tany dia rehefa manao fanasinana any ny olona dia milatsaka ny orana. Misy foko iray miavaka amin'ny fiandrianana ao Avaradrano ao ny zanak'Andriambe dia ny foko ao Mangamily izany. Iray amin'ireo taranak'Andriambe ary mponina voalohany teto i Neny Berazafindravonjy efa 100 taona mahery ny tenany ankehitriny. Ary tety a marina fa mbola tsy nisy zao toerana zao fa tany atapon'ny Mangamily tany misy tranokely ary hitanareo fiangonanao. Fiangonanao ambony ao tany atsinanany zany zay tany nisy tranokely ny mifanay tamin'izany. Raha nitety faritry iny ndretarehetra iny tsy mbola nisy raha tsy nitena mpiso ny vaty zany. Ary niteraka zanak'Andriambeny za teraka zanak'Andriambeny ny ray aman-dreny. Matetika dia tsy manana zava-pady loatra ny andriana sy ny taranany raha ny fitantarany ity neny be ity hatrany. Zaika aloha teto tsy mba mifady ninoniny tsy mifady tongolo zay tsy mifady kisoa zay tsy mifady iny satria zay no mipetraka teto tsy mba mifady fady. Ny aja sy ny asina ary ny voninahitra nefa mifototra amin'ny alalan'ny fomba sy fady araka ny fokony avy ny tsirairay. Misy araka izany ny fady tanjy. Tsy mahazo manao raharaha sabotsy ny ankapobeny aloha fa misy ny sasantsasany tsy mahazo manao alakamisy, tsy mahazo manao talata fa ny ankapobeny dia ny asabotsy. Raha vatamena no sampina laza indrindra tao Avaradrano indrindra fatao ambodra biby izay nantsoina ihany koa hoe ambara ratabe taloha. Ireo no tantara fototra ny angian'ny fokona Avaradrano io. Ny tanàna no mizarazara fa ny foko a no iraisana anisan'izany a Kazondandy a Mangamila Ambodratrimo Anala Analandrianjaka ary eo ihany koa ny Ambatomitokona sy Andrepamaty. Samy manana ny fombafombany a samy manana ny fadiny ireo tanàna ireo fa iray amin'ireo ihany no hitondranay fanadidiana ho anao amin'n'ity androany ity ato anatin'ny tapany faharoa ato anatin'ny fanadidiana izany a dia hoe ny Ambatomitokona eny tsika manana ny tantarany sy ny fombafombany a manana ny fadiny ihany koa io tanàna io ary isan'ny miavaka kely sy ny andohan'ny tantaran'izany tsia tanàna izany. Andao ary arahana avy hatrany a ny toy ny fanadidiana. 8.5 kilometatra miala andrenivohitra izany hoe 9 kilometatra miala ny Talata Volonondro no misy ity toerana antsoina hoe Ambatomitokona ity.
na iantsoina ihany koa hoe ambatomitokana. Fokotany kely nefa manana ny tantarany ary mbola mitahiry ireo fombafomba malagasy sy ny asan'ireo andriana na mpanjaka nanjaka teto fahiny. Mialohan'izay anefa misy tantara hafa kely ny andohan'ny anaratanana hoe ambatomitokana. Nisy vato lehibe iray teo avon'ity tanàna ity fahiny nokasaina ovakiana anamboarana lalana izy io, saingy na dia nampiasa ny heriny rehetra aza ny mpahifombafomba tety nandamoka avokoa izany. Dia nivakiana amin'izay ary io vato io hoe anaovana an'iny lalana iny, tsy nety vaky ilay vato, izay natonga azy hoe mitokona. Izay no nampitokona azy, vakiana tsy mety vaky, vakiana tsy mety vaky anaovana lalana. Nasiana an'ireny hoe 20 lavaka, 20, 20 asiana vanja ampiatahana azy tany, nefa tsy mety vaky ihany ilay vato. Dia manana ny finoana tsika, samy manana ny finoana daholo hoe rehefa manaiky ataoko izay hoe rehefa mihina anao dia ny finoana ihany tsy maintsy mahavonjy anao. Dia hoe misy zavatra ity fa tsy mety vaky. Dia atao anarana anao famakinana ity, ndao angalana ny môpera. Tamin'izany mbola mifanesitresika ihany moa, mifanao aloha siriana teo ihany ny katolika sy ny protestant. Ka rehefa nino ny olona fa hoe alaina ny môpera anao ranovoasina n'ity zavatra ity fa tsy mety vaky ity. Dia nalaina tokoa ilay môpera, ho ndy fa tsy mety vaky ity nefa anaovana lalana mankany Ajorobe. Nangalany môpera koa taty arina vao nisy hoe môpera gasy fa vazaha daholo môpera ka. Fa vao taty orina zika vananana môpera gasy zany. Dia nafafy ny môpera, ataovy dolodolodolo ny lavaka nareo izy amin'io zavatra io, na misy firy. Toa hoe fa isy 20 ny lavaka ilay vato asiana vanja. Dia nalainy môpera an'izay, apetra ao ny vanja anareo. Dia napetraka nafafy ny môpera amin'izay ny vanja, ny ranovoasina. Ary apireto tsirairay amin'izay dia mitsoaha ozy ny olona teto amin'ny tanàna ity tamin'izany nitsoaka nandositra tany donaty ala tany an-tendrombohitra tany. Ka mipanapoaka vato efa mahay raha manao trrr aza dia efa fantany izay rr zay fa misy rr 50 zay fa ianao no tsy mahafantatra an'izany. Kitakitakitakitakitak efa voahitsany izany. Ka tamin'izay fotoan'izay indrindra no nisy efatra amin'ny 50 mahery tany efa 20 anoany izany nivanja napetraka tamin'io vato be io. Ny sainy mpanapoaka vato hoe ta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  tapotra ilay vato amin'izay. Vaky tsy nisy tsony ity ilay vato tao, tena tapotra mihitsy dia nitaza anareo mbola misy vato iny. Araka izany, raha finoan'ny olona tety dia nisy antony no tsy nampipoaka io vato io hatramin'izay. Ny nahagaga nefa, rehefa nipoaka niparitaka nahenika ny tanàna io vato io, ny zavatra hafahafa niseho eo anatin'ilay vato. Mipoaka tokoa ilay vato ny jerevana, nahazo tato amin'ity andrefatra an'ity tato ilay biby. Filazay azy aloha dia biby lava be asa, na misy 4 metra na 5 metra ilay biby. Dia nanaraka azy tanteraka dolodolo ilay zanany be dia be, nanaraka ny rambony sy ny vatany ilay zanaka ilay biby. Dia lasa tao amin'ity rendrano misy atao hoe mahaleonify, filazan'ny olona azy amin'ilay vato tao, misy lavaka tao. Dia nitsofoka tao izy, ka rehefa nitsofoka tao izy dia tsy hita tsony taty oriana satria asa bibin-javatra angamba na bibina ahoana. Dia tapotra tanteraka ilay vato. Izay no natao hoe nitokona n'ity vato ity fa tsy lety nivaky ity vato ity raha tsy nasiana tamin'izay aza ranovoasiny môpera izay. Ireo vazaha tamin'ny andro ny fanjanahantany nanamboatra ny lalana kosa no nanome ny anarana ny tanàna hoe ambatomitokana. Ny tsy fahaizan'izy ireo nanonona ny teny malagasy hoe ambatomitokana no nanafangaroany ny zanatsoratra ka lasa hoe ambatomitokana. Raha ny tena izy izany dia ambatomitokana no anaran'ny tanàna. Toy ny toerana manana ny asiny rehetra, mbola manana ny azany ihany koa eto ny fady. Dia misy an'ilay fady indray a, tena nisy ny fadin-drazana. Ka tsy haiko izany naiza misy ny fady. Fa taloha teto a, tsy mihinana tongolo. Dia raha ohatra hoe miely ao ambalapari a, atao raha hoe sao vonony avandra hony, dia tsy mahazo mielo eny, dia tsy mahazo manasalambo eny ambalapari eny. Ankoatr'izay, misy fady hafa ihany koa tsy azo ny mponina natao teto fahiny. Ny fomba angamba aloha dia efa hitambarana fa raha eo amin'ny hoe misy fahoriana izany a, raha ny taloha aloha dia mbola tsy afaka milanja vatapaty. Fomba iray mbola nampalaza ny avaradrano ny fanaovana valintanana rehefa misy raharaha atao amin'ny fianakaviana iray indrindraindrindra. Mifarimbona, mifanome tanana avokoa ny rehetra ary mbola mandala izany ny mponina kehitriny, indrindra fa amin'izao fotoana fiakaran'ny vary aloha izao. Rehefa manao raharaha
Namanetsy zany, mitonjezy, miasa, dia valy tanana. Ohatra zao anay ato ny androany, dia ny hafandray rapiso, dia ny hafandray vakapiso, dia efa irohonana daholo zany rehetra zany, irahana manao. Tsy misy resa-bola na karamaina toy ny amin'izao fotoana ny fanaovana valy tanana. Miantoka ny sakafon'ireo olona manampy kosa ny fomba tokony atao. Na rara ankasoavana izany na ankaratsiana. Ny resaka fahoriana aloha na tamin'ny taloha zany na ankehitriny dia izany. Miray hina tsara ny olona rehetra rehefa hoe misy fahoriana ao amin'ny ranony. Dia mirohitra daholo manao raharaha ao a, mitoto vary. Tamin'izany aloha mitoto vary fa amin'izao fotoana efa misy masinina dia masinina mitoto vary. Mitoto vary, maka kitay. Raha manaka atao ilay olona dia mividy omby izy, dia mamono omby. Fa raha tsy manaka atao moa dia arak'izay lay nyteneniky teo hoe mofo sy kafe fotsiny dia vita. Misy dimy ireo tanàna mandrafitra ity fokontanina Ambato mitokona ity. Isan'izany Vohipeno, Ambohipiraisana, Fiajanana, Manampisoa ary Ambato mitokona. Fomba talohan'ny fanaovan'ny mponina teto ihany koa ny velorano na ny fifanekena amin'ny zavatra iray. Mikroso fana avy hatrany kosa ireo izay mivatsika amin'ny fifanekena. Dia nisy tsy nahay nondro botry tao tamin'izany fotoana izany. Namono ondry, ondry botry, misy boa ondry zao efatra. Dia ny anankiray kely indrindra dia hoe ondry botry. Ka tsisy afaka mivadika tamin'izany fotoana izany fa afaka hafa ny ankehitriny. Fa rehefa atao hoe anao an'ity zavatra ity tsika tsy hifangalatra, tsy hifanao totakely, tsy hifanao dala ohatran'izao fanao ny ankehitriny izao. Fa zay mivadika amin'ity ka ho tsondronona lefony ity ondry botry ity, dia nitsondronona mbola velona ilay ondry eo amin'ity bolio nitsondronona, dia nitaritina niaraka izy rehetrarehetra ray tanàna tao a, samy niaraka nysarika an'iny ondry. Lefona tao iny dia mivoaka tsinain'ilay ondry, dia nitaritina ny akandrefa na ny ena varatra ny ena tsimo ny tsinanana. Ka zay manao ratsy amintsika amin'ity na lasa ambony azy izy rehefa avy eo midoboka ihany. Eny azy dia miaraka amin'ny tanany tsika. Lefona anankiray vovoatany izy rehetra fa mifasikambona rehetra eny amin'ny valahany sy mandray ny akanjany dolidoly. Dia hatramin'izay tokoa dia tsy nisy nivadibadika. Fa indy tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka dia nipetraka hatrany ny sokajin'olona. Ao ny antsoina hoe Andriana, Hova ary Andevo. Hita teto amin'ity Ambato mitokona ity ny fiavahan'ireo sokajin'olona ireo, izany hoe samy nanana ny toerana nonenany avy. Dia misy ilay ry tapony ry hoe fiadanana izay a, misy ilay atao hoe Andrenimasina Valina. Mbola voadidina adivory ny tanànany ary misy tramo manara ny fasany. Dia ny ambany sy ny manodidina ny atao hoe Hova. Zany hoe io tsy haiko izany hoe nendoany na avaiza aloha fa dia efa mivory efa tatio arina izany a, dia efa izay moa mirafitra ho fokontany anankiray dia efa tsy anona dia mifahatelo manarakarak'izay moa. Sarotra ihany nilazan'ila zao hoe efa mitovy daholo ny olona, dia misy ilay hoe Andevo tamin'izany fa amin'izao izany efa mitovy ilay olona. Miakatra manaraka ity lalakely ity no misy ny toerana antsoina hoe Fiadanana, ilay toerana ny toerany Andriana. Mbola tazany eto avokoa ny marika rehetra ahafantarana fa tanàna Andriana ity Fiadanana ity. Raha nitantara hatrany tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka rehefa nisy ny fifanafihana isam-poko, nisy Andriana mianaka nitsoaka taty amin'ity faritra Avaradrano ity, iray amin'ireo ny rahalahiny Andrianam-ponomerina. Voalaza fa narary hoditra izy mianankireto ary teto Fiadanana no nandevenana azy. Araka ny finoan'ny olona dia misy fifandraisana amin'ny fiainan'ny mponina ety ny zava-miseho eo amin'ny fasan'io mialohany vanim-potoana fahavaratra. Eto amin'ity tranomasina ity a no nanafenana ireo mpanjaka mianaka izy ireo fony izy ireo ny amboa tamin'izany fotoana izany. Raha araka ny finoan'ny mponina tety an-toerana dia misy fifandraisana amin'ny zava-misy iainan'ireo mponina ity tranomasina ity, satria matetika mialohan'ny vanim-potoana ny fahavaratra dia misy lavaka manodidina ity tranomasina nanafenana ny mpanjaka ity a. Io lavaka io izay heverin'ireo mponina fa mahatonga ny tsy fisian'ny orana ety an-toerana. Mialohan'izay vanim-potoana ny fahavaratra
avaratra izay anefa izany hoe fotoana irotsahan'ny orana dia totofana ity lavaka ity mifindrafindra io lavaka io fa tsy hoe eo amin'ny toerana iray no ahitana azy fa miovaova ny misy azy io dia totofana io lavaka io ary amin'izay fotoana izay dia mirotsaka ny orana ity amin'n'ity toerana antsoina hoe fiadanana ity fokontany ambato mitokona hatrany. Samy manana ny finoana nefa ny tsirairay fa ho an'ireo mponina ity dia miankina amin'ny zava-mitranga manodidina ity fasana ity ny filatsahan'ny orana ity antoerana. Fony mbola tsy nisy ihany koa ny fitsarana tamin'izany fotoana izany. Lalàna manan-kery tamin'izany ny fanapahan-doha ho an'ireo tratra nandika lalàna na nanao ny tsinety teo anivo ny fiarahamonina. Ny andrinana anjaka tetỳ ihany koa no nanome baiko amin'ny fampiarana ny lalàna. Manarak'izay ko zany le razandareo teo zany hoe taloha le fitsarana mako tsy mbô misy any hoe tribunal na ohatran'izao fa hoe karazan'za mpanapa-doha zany zany reo zany hoe misy le olona tsaraina de hoentinao de hoe na rehefa diso de zay zany ny tonga de sazy mahazo azy tapahan-doha. Raha ny finoana ireo mponina eto amin'n'ity toerana ambato mitokona ity ihany koa de mety avy amin'io anaratanàna io no mampikatso ny zavatra rehetra kasaina atao eto rehefa misy ny fikasana mpandroso ny tanàna. Ka asana dia voalaza amin'ny anaran'ileo ny tokony tokoa ngamba le nanjary nanaraka an'io le tanàna fa somary zay ataonay eto mitokotokona daholo ihany alefanay dira eto mitokona tsy mety vita mifidy ihany zay na depute milaza fanaon'le dira mitokona tsy vety vita ataonay rano voangana ihany zao mivita fa mitokona foana nyrehetrarehetra. Fa mampahalaza ity avaradrano ity ihany koa ny fanenonana landy raha ny tantara dia ny mpanjaka Andriadoria Manjaka no namorona io fanenonana landy io tamin'ny faritra iny izay mbola nampalaza azy hatramin'izao. Izy ihany koa no nitsodrany ny taranak'Andriamasina Valina hoe tsy mahazo manao landy afa-tsy ny taranak'Andriamasina Valina irery andy. Mbola maro ireo toerana manana ny tantarany sy ny fombany ary ny fadiny aty amin'ny faritra avaradrano ity indrindra fa ireo vohitra nanjakan'Andriana na mpanjaka na mpisorona. Arakaraka ny fanajana sy ny finoan'ny malagasy ireny zava-masina na zava-pady ireny ihany koa no ahatanterahany faniriany tsirairay. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, trafikena ome mahery nentinay taminao androany iny ambava omana ampo mieritra. Raha teny napetraka tamin'ny vato mantsiny, ny vato mora mikoro. Raha teny napetraka tamin'ny hazo, ny hazo mora boboka. Raha teny napetraka tamin'ny bozaka, ny bozaka mora mirehitra. Raha teny napetraka tamin'ny tany, ny tany betsy mitendry. Fa teny napetraka tamin'ny olombelona, teny manam-panahy ary raisy misy mpahalala. Izay ihany koa no mamarina ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Isaoranay feno anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Eto mpamarana ihany koa dia isaorana ny kooperativa Rakotomalala Fisilambamena etsy Ilanivato nampiakanjo ny tenako mame fotoananao indray izahay amin'ny herinany ho toy izao fa loha hevitra vaovao no entinay aminao. Fomandra tafandray ary tompoko.